Miarahaba anao manaraka ny météo an'ity anio ity. Raha ny sary amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia tsy marin-toerana ny habaka an'iny ilany afovoany andrefana sy afovoan-tany nosy iny. Ny volon'andro fahavaratra moa amin'ny ankapobeny no handrafitra ny toetry ny andro amin'iny herinandro ho avy iny. Ny oram-baratra araka izany no hibahan-toerana amin'ny faritra maro saika manerana ny nosy. Fa raha mahakasika ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso dia vinavinaina ho koa ny rotsak'orana ho an'ny voatany. Misy araka izany ny fampitandremana noho ny haben'ny rotsak'orana ho an'ny faritry Analamanga, Itasy. Voakasik'izay ihany koa ny distrikan'i Maevatanàna, Tsaratanàna ary Fenoarivobe. Mety hanodidina ny 40 hatramin'ny 80 milimetatra moa ny tahan'ny rotsak'orana ao anatin'ny 24 ora. Entanina hatrany araka izany ny mponina amin'ireo faritra voakasika ireo mba ho mailo hatrany ary hitandrina ny amin'izay loza mety haterak'izany fahabetsahan'ny rotsak'orana izany ary koa hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Fa raha hiverenantsika ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy dia Hisy ny oram-baratra araka izany ho an'ny afovoan-tany, ny ilany andrefana ary koa ny ilany atsinanan'ny Nosy iny moa amin'ny ankapobeny fa somary ho maina kosa ny ilany avaratra atsinanana. Raha mahakasika ny maripana kosa indray dia hisy fiakarany kely ny maripana ambony ho an'ny andron'ny rahampitso. Farany mety ho toetry ny andro any rahampitso maraina ary dia hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy any faritry Boeny, Melaky ary Betsiboka, ny faritr'i Bongolava Itasy ary koa ny ilany andrefan'ny faritra Analamanga, Andrahona amin'ny ankapobeny, ny ilany atsinanan'ny Nosy iny, toy izay koa ny afovoan-tany fa andrahona vitsy na dia kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko ny faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary koa Atsinanana, toy izay koa ny morontsirak'i Anosy sy Androy ary koa Atsimo Andrefana sy Menabe. Ny ambiny moa dia ny oram-baratra an-toerana. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso 16 hatramin'ny 28 degre raha ny afovoan-tany, manodidina ny 28 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 34 kosa ny ilany andrefa. Raha ny atitany avaratra andrefana kosa dia manodidina ny 36 hatramin'ny 37 ny maripana ambony. Ny andron'ny talata kosa dia indray dia mbola hanoram-baratra hatrany amin'ny faritra maro saika manerana ny Nosy ankoatry ny faritra Diana, Sava sy Ambatosoa izay hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny talata, 17 degre ny maripana ambany ho an'ny afovoan-tany, 25 hatramin'ny 27 kosa ny maripana ambony. Raha ny ilany atsinanana dia 28 hatramin'ny 30 degre ny maripana ambony, any ilany andrefana kosa dia manodidina ny 32 hatramin'ny 34 degre moa ny maripana ambony indrindra. Raha ny andron'ny alarobia kosa indray dia andrahona na andrahona vitsy ny faritra avaratra atsinanana, afovoany atsinanana, toy izay koa ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy iny, ny ilany andrefana iray manontolo sy ny afovoan-tany moa dia ny oram-baratra hatrany no hibahan-toerana ho ny maripana ho an'ny andron'ny alarobia, 17 hatramin'ny 28 degre ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana raha toa ka manodidina ny 31 hatramin'ny 34 kosa ny ilany andrefana, 35 degre moa ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Ihorombe. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.